Faly manolotra ny fiarahabana tompoko lahy sy tompoko vavy. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no hojerentsika voalohany. Mikisaka any atsimo somary andrefana ilay minimum na andian-drahona lehibe izay hitantsika tato amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara omaly. Tsy dia misy ahiana firy ny mikasika azy ity. Etsy andanin'izay ihany koa dia ho mafy ny rivotra eo anelanelan'ny Cap Sainte Marie sy ny aty amin'ny faritr'i Morombe ka mila mitandrina ny mpanjono an-dranomasina amin'izany faritra izany eo anelanelan'ny Vaingaindrano sy Maintirano satria mahatratra haavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra izany indraindray. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao indray ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 17 ny volana novambra 2016. Ho amin'ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Analanjirofo sy ny faritry Toamasina iny, fa hiseho izany amin'ny vao maraina ny faritry Sofia sy ny faritry Boeny. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny faritry ny afovoan-tany, ny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefana ary ny faritra atsimo andrefana iny, fa mety ho arahana orana tandrifin-drahona malefaka any amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Ho maina kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hanorana arahin-kotroka ary mety hialoavana na arahana tafiotra ny aty amin'ny distrikan'i Ambanja, Analalava, Antsohihy, Bealanana, Ambilobe, mahazo ny faritra Melaky sy Menabe iny izany ary mipakatra amin'ny ilany atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana sy ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoan-tany. Hihitatra amin'ny faritra Analamanga sy Itasy ary Vakinakaratra ary ny ilany atsinanan'ny Fianarantsoa izany, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Ho maina kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana no vinavinaina indray dia tsy dia nisy fihetsehany firy raha noharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 13 hatramin'ny 17 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny faritry ny morontsiraka kosa manodidina ny 22 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra dia mbola 34 degre hatrany any Maevatanàna. 25 hatramin'ny 28 degre kosa ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Hanorana malefaka ho amin'ny rahampitso ny faritr'i Paris sy ny faritr'i Johannesburg, ho tsara ny andro any Milan sy Nairobi ary ny faritr'i Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Madagasikara indray dia hanorana malefaka avokoa amin'ny rahampitso any faritr'i Maurice, Comores, haka endrika tandrifindrahona izany any Seychelles ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny faritr'i La Réunion. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity dia mirary soa anao izahay ary manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.